Miarahaba antsika rehetra rehetra any an-tokantrano tsirairay avy any. Tonga soa indray ato amin'ny Info Éveil, ato amin'ny Kanto Info. Mba hanomezana fafapo ireo izay nandefa message privé maro dia maro taty amiko manontany fanazavana mikasika ny inona mahatonga an'ilay coronavirus antsoina hoe Covid 19. Nanome fanontaniana ihany koa mikasika ny inona no nahatonga ny mpianatra aty amin'ny Hexagone izay alefa hiverina any an-tsekoly daholo ary terena obligatoire andeha hiverina any an-tsekoly amin'ny le 22 juillet 2020. Ataoko fanazavana fohifohy tsy dia lava manjary hamonamonaina anareo fa efa noresahako teto ihany mikasika ilay mot clé, mikasika ilay fanaovana description, izany hoe fampiadiana chiffre amin'ny lettre miaraka amin'ny symbole. Ny antony nisafidiana manokana ny 11 ny déconfinement ny taty France dia mifandraika tanteraka amin'ilay mpianatra ho averina hiverina any an-tsekoly amin'ny le 22 juillet 2020. Ho anareo izay mpanaraka ny Info Éveil, mpanaraka ny vidéo izay ataoko, tokony mba efa mahafantatra sahady mikasika ireo isa, mikasika ireo lettre, mikasika ireo symbole izay akambana ao anatin'izany, satria efa noteneniko foana matetika fa tsy fifanjifian-javatra no anaovana ny confinement sy ny déconfinement atao isaky ny 2 semaines, isaky ny 2 herinandro, izany hoe sasahana roa ilay volana, ka izany no mahatonga an'ilay tiret alohan'ilay Covid 19. Izany Covid 19 izany aloha dikan'izay dia ilay coronavirus. Nalaina tao amin'ny acronyme amin'ny teny anglisy izy io hoe coronavirus disease 2019. Izay le mot iambroiena ny lohantsika izay tsy dia maharaka zavatra maro. Tsy misy ifandraisany satria tsy miteny disease ny amin'ny teny hafa. Tsy miteny disease ny amin'ny teny français, coronavirus fotsiny 2019 fa natao hoe Covid 19. Ny antony nisafidiana manokana izany dia izany dia ilay isa, ilay litera avy ao amin'ny fahefatra avy amin'ny abidy, izany hoe ao amin'ny alfabetika izy dia fahefatra ny toerana misy an'i D. Ary io D io dia manambara zavatra efatra, loza efatra izay voiziny izany aretina izany amin'ilay Dieu ny planète Mars izay planète ny fahafatesana, planète ny guerre, planète ny terreur na ny tahotra sy ny horohoro. Dia misy zavatra efatra fonosiny izany isa izany. Ary tsy napetrako ho azy eo alohan'ny tiret izany D izany, ka aorianan'ilay tiret misy chiffre 19. Ny D, ny tiret azo antsoina ihany koa moins 19. Misy dikany daholo izany rehetra rehetra izany fa tsy napetrapetraka fahatany. Ny D efa ao amin'ny litera fahaefatra ao amin'ny alphabetique. D dia midika hoe désastre amin'ny teny français, désastre amin'ny teny anglais, loza dikan'izany. Faharoa, ny D dia décès amin'ny teny français, death amin'ny teny anglais, fahafatesana. Fahatelo dia Dieu, ilay Dieu-n'ny aretina, Dieu-n'ny guerre, Dieu-n'ny terreur, ary ny fahefatra farany dia désinformation. Désinformation na ny lobby ny resaka vaovao tsy marina rehetra, izany hoe izay mivangongo ao anatin'ny désinformation, ilay vaovao tsy marina aparitaka izay averimberina ao amin'ny haino aman-jery, izay amokisana ny lohantsika, izay mi-attaque avy hatrany ny subconscience, alefa ao anatin'ny eritreritra izay vaovao tsy marina, vaovao lainga, vaovao diso ary tsy mifandraika amin'ny réalité izay misy. Izay zavatra efatra izay no fonosin'ilay D. Inona indray no fonosin'ilay tiret na moins 19. Matetika ry zavatra ataon'ireto manam-pahaizana ao amin'ny tafika miafina ireto dia tsy manaonao foana fa misy dikany daholo. Ny aretina aparitakin'izy ireo dia efa fantarina, efa fantatra. Na ny fotoana anaparitahana an'ilay aretina efa nocalculena hatrany am-boalohany daholo. Naninona natao 2019? Ary amin'ny décembre nanaparitana ny ilay aretina satria amin'ny 2020 no anaovana izany rehetra izany. Ilay 2019 dia ilay 9 plus 1 izay manome 20, ary ilay tiret na ilay moins 19 dia ilay isa mandeha isaky ny roa roa mba azahoana an'ilay efatra, na ny 2 plus 2 na ny 4 moins 2. Zay ny dikan'ilay tiret eo alohan'ny 19, satria ny confinement dia nalefa isaky ny roa herinandro. Ny déconfinement ihany koa taty amin'ny France manokana dia natao le 11 mai 2020. 11 zay henontsika zay fa raha ampiana iray roa, izany hoe roa ny ao anatin'izany mba tsy azahoana an'ilay 15, satria raha 15 ilay izy tsy azahoana an'ilay isa 2, ilay herinandro efatra ao anatin'ny volana anankiray misy herinandro efatra, dia natao le 12, le 11 ilay izy mba azahoana an'ilay chiffre 2, satria ilay herinandro efatra dia sasahana roa, roa herinandro, roa ampiana ny roa azahoana an'ilay isa efatra. Raha ny aty amin'ny 22 indray kosa nahatonga an'ilay mpianatra izay atao obligatoire alefa any am-pianarana amin'ilay 22 juin 2020, ary natao fanahiniana mihitsy ny alefa any am-pianarana anatin'ny 2 semaines, roa herinandro ihany ny mpianatra handeha hianatra. Zavatra tsy mitombina raha tena olona mieritreritra sy manan-tsaina, zavatra tsy mitombina, ary izay ny mbola fahavoazana ireo manao azy manam-pahaizana ireo, satria misy défaillance foana, misy contradictoire foana ny ataon'izy ireo. Raha andefa mpianatra andeha hianatra any am-pianarana, efa fantatra aloha izao fa misy ireo Kawasaki izay miataky ny zazakely amin'izao fotoana izao, nefany dia alefa hiverina any am-pianarana ny mpianatra anatin'ny roa herinandro fotsiny, 2 semaines fotsiny, alefa amin'ny le 22 juin andeha ho any am-pianarana. Zavatra tsy logique, zavatra tsy mitombina, fa izany misy dikany tanteraka ny anaovana izany zavatra izany, satria ilay 11 juin tary amin'ny déconfinement dia nakambana aty amin'ilay 2 semaines ambiny ilay déconfinement dia lasa efatra, izany hoe lasa 2 semaines, dia ilay 12, ilay 11, 1 plus 1 2 plus an'ilay 2 semaines ambiny no nangalana an'ilay chiffre ho atao hoe 22. Tsy maintsy miverina any am-pianarana obligatoirement ny mpianatra rehetra, izany hoe école primaire sy collège. Notsingana manokana ihany koa io anankiroa io fa tsy natao anatina ny lycée. Misy dikany daholo izany rehetrarehetra izany. Naninona natao 22 juin, natao jona fa tsy natao 22 mai? Tsy mitovy satria ny volana mai dia litera telo ny ao anatin'ilay mai fa tsy efatra. Volana jona kosa indray izy, na izy ataonao amin'ny teny anglisy, na izy vakianao amin'ny teny gasy, na izy ataonao amin'ny teny français, dia efatra ny litera ao anatin'izany jona izany. Juin raisina manokana satria ny juin dia misy litera efatra ary samy mandeha tsiroaroa avy ireo litera efatra ireo, izany hoe ny juin, ny i, ny j misy teboka kely ny eo amboniny, ny i misy teboka kely ihany koa ny eo amboniny, ary ny u sy ny n, raha avadika anao le u dia mivadika n, avadika anao indray le n dia mivadika u. Dikan'izay zavatra izay dia nosafidiana manokana mihitsy ilay juin satria j sy ny i samy misy teboka roa. J sy ny I mitovy ihany fa ny J mifaingoka kely, le teboka anankiroa ambonin'izy roa efa azahoana chiffre roa, efa azahoana chiffre efatra. Ilay U sy ny N kosa indray avadika anao le U dia mivadika N, avadika anao le N dia mivadika U, zay dia efa zavatra hafa indray kosa zay. Zay no mahatonga azy tsy natao tany amin'ny mois de mai. Ny toerana misy any Jona dia raha amin'ny litera ilay izy dia efatra. Ny isa kosa indray misy azy dia ao amin'ny enina avy hatrany. Angalana an'ilay lettre jona dia azahoana ilay roa avy hatrany. Izany hoe azahoana an'ilay déconfinement deux, isa roa ao amin'ny le 22 satria ilay nanazavako azy teo, ilay déconfinement deux miampy an'ilay herinandro anankiroa no natonga an'ilay 22 nalaina. Isa enina amin'ilay toerana misy an'ilay jona kosa indray angalana an'ilay litera efatra misy an'ilay jona dia azahoana roa. Dia ilay 2020 moa dia efa henontsika izay 2020 izay fa misy roa ampiana roa efatra. 22. Azahoana ihany koa an'ilay 22 jona izay azontsika teo, 22 izay roa ampiana roa efatra ihany koa. Ireo zavatra ireo tsy nosafisafidiana fahatany. Ny antony nisafidiana anazy ho tiret 2019, ny antony nisafidiana anazy ny Nanomboka tany amin'ny volana marsa no tena namoizana ity mot hoe covid 19 ity fa tsy coronavirus fahatany. Covid 19 mars raha vidéo farany nataoko dia mars dia ny dieu izany mars izany, planète mars, raha ohatra ka mythologie grec romain no resahana, i Arès. Arès dia ady Andriamanitra ny terreur, Andriamanitra ny horohoro, Andriamanitra ny lainga. Izany Andriamanitra izany dia Arès ny anarany, efatra ihany koa ny litera ao anatiny izany mot izany, A R E S. Ary ny toerana misy an'i Mars dia ao amin'ny fahefatra aty amin'ny planète solaire. Izany hoe ilay isa efatra, zavatra maro dia maro fonosiny izany isa efatra izany. Raha raisina izy amin'ny resaka fahasalamana, izay manondro tanteraka ny groupe sanguin ny olombelona izany isa efatra izany, satria ny olona samy manana ny groupe sanguin misy azy avy, misy ny O, ny A, ny B, dia ny AB, izay efa groupe sanguin misy azy. Ilazana ihany koa izany mbola ao amin'ny mythologie ihany, raha mythologie japonais izy dia loza na fahafatesana ny entin'izany isa efatra izany. Mbola ho raisintsika amin'ny resaka mythologie izay ihany dia iresahana mikasika ny fianakaviana tanteraka izany isa efatra izany dia ny ray, ny reny, ny zanaka, izany hoe ny zanaka mianadahy dia ny lahy sy ny vavy. Iresahana ihany koa izany ilay quatre coins cardinaux eto amin'izao tontolo izao izay mifandraika tanteraka ihany koa rano, ny afo, ny rivotra ary ny tany. Ary mbola azo iresahana ihany koa izany mikasika ny sorona izay natao mikasika ny Jesosy Kristy, izay sorona ilay hazo fijaliana nanantonana azy sy ireo ilay anarana izay misoratra teo amin'ny hazo fijaliana nisy azy dia Inri, tsy i Jesosy Kristy no misoratra eo fa Inri. Izany hoe ity isa efatra ity izany no safidiana manokana. Izany no nahatonga azy natao taty amin'ny taona 2020 satria raha araka ny izay raha araka izay mythologie grecque, mythologie romane izay ihany, manomboka amin'ny volana marsa ka hatramin'ny volana oktobra dia ny anaovan'izy ireo resaka sorona, resaka fahafatesana maro, olona maro dia maro, resaka horohorontany, resaka na ny resaka désinformation izay alefa, izany hoe manomboka amin'ny volana marsa ka mifarana amin'ny volana oktobra ny anaovana izay zavatra izay. Ares izany an, manomboka amin'ny volana marsa ka hatramin'ny volana oktobra dia mila mila miandry isika izay zavatra hisy eo, na izany fahafatesana olona maro dia maro, na izany lainga horohoro izay alefa toy ireo izay resahana hoe hisy indray ny faraandro hono amin'ny 21 juin. Hisy indray hono ny meteoroite, météorite, izay hilatsaka, nefa hatramin'izao mbola tsy nilatsaka. Izany hoe désinformation, lobby médiatique, horohoro, aretina, fahafatesana maro, na izany avy amin'ny aretina. na izany avy amin'ny manifestation, na izany avy amin'ny izay zavatra rehetra rehetra mipoitra eto ambonin'ny tany dia voizin'ity taona 2020 ity daholo amin'ny nanomboka volana mars ka hatramin'ny volana octobre. Fizarazarana ny zanaka sy ny ray aman-dreny izany rehetra rehetra izany, mifandraika tanteraka amin'ilay deux semaines ny confinement sy ny déconfinement, mifandraika tanteraka ihany koa amin'ilay couvre-feu izay nianjady tamin'ny olombelona tanatin'ity aretina ity, ilay maraina sy ilay atoandro. Zay izay dia manome fotoana anao indray aho manaraka. Aza adino ny fandaharana izay iarahantsika iresantsika mikasika ny kolikoly avo lenta, iarahantsika manokana Bola Rajaonah. Manome fotoana anao indray aho manaraka. Misaotra betsaka nanaraka hatramin'ny farany. Aza adino ny manao j'aime, aza adino ny manao commentaire, aza adino ihany koa ny manao mi-abonner.